Ayere zare razandi iru suatanyana atuluri reni sandi famiandi Jesu tumpuna. Betsaka ny azombara makasika ny fanamasinana ho diakra na ho pretra ho an'ny fiangonana katolika. Fa amin'ity tahiritsara ity kosa dia hofitinintsika ny makasika ny fanamasinana ho diakra sy ho pretra. Antson'Andriamanitra ny ho pretra na religiozy, fa eo ihany koa ny safidy manokana, ary tsy mandeha irery zany safidy zany fa misy taridalana sy fiofanana mifandraika amin'izany. Ity tahiritsara ity ary no hitondrantsika fanazavana fohifohy makasika ireo ho diakra na ho pretra. Ambaratonga mpanompoana ny larana mahadiakra sy mahapretra, fa tsy laharam-boninahitra akory. Maro no natsoina fa vitsy no voavity. Izy roa lahy ireto ary dia anisan'ireo lazaina ho voavity ho diakra sy ho pretra. Mialohan'ny nandraisan'ny vekazy dia nisy ny fanadiadiana makasika azy ireo. Atolotry ny vikera jeneraly raha diosesianina, ary atolotry ny lehibe mpikambanana kosa raha religiozy. Denge horenesintsika ny teny fanolorana ataon'ny lehibe mpikambanana. Mengavanao ny fiangonana masina reny, manamantsika anamasina reto avantsika ireto ho diakra sy ho pretra. Fantatao rehefa mainga izany izy ireo. Araka ny fangonana natao tamin'ny vavan'Andriamanitra sy ny fingadan'ireo olona manofana azy dia azo lazaina fa mendrika izany izy ireo. Monseigneur, no ny fitahiny tompo Andriamanitra sy Jesosy Kristy mpamonjy antsika dia vidinay ho diakra sy ho pretra ireto avantsika ireto. Faly tokoa ilay nanolo tena fa eo no andrenesany fa voaray soma tsara izy, ary faly koa ireo kristianina tonga manotrona ka maneho izany amitehaka miaraka amin'ny hira. Rehefa misy fanamasinana toy izao dia ny iroso ho diakra no mandeha mialoha, avy eo ny ho pretra. Misy teny ary ataon'ny eveka manokana ho andreo iroso ho diakra, toy izao raha fitinina ny fampianarana ataon'ny eveka. Alohany irosoanao am'laharany diakra, toveny ariarinao amin'ny vahoaka kristianna fa tapa-kevitra ianao andray izany raharaha izany. Noho ny fanjakan'ny lanitra sy ho fankatahaka an'i Kristy, sitakao ve itian'olona tokantrano ho famantanana eo anatenan'Andriamanitra sy ny Eglizy fa voatokana ho an'i Kristy ny fiainanao mba hanompoanao an'Andriamanitra sy ny olombelona hatramin'ny farany. Sitrako izany. Eto ny eveka dia mampianatra sy mamerimberina fa ny ho diakra dia tsy azo anorena tokantrano satria voatokana ho an'ny vahoakan'Andriamanitra ny fiainany, ary anompo ny fiangonana amin'ny andraikitra mahadiakra. Toy izao ary ny fampianaran'ny eveka. Ary ampiseho izany amin'ny asanao araka ny evanjely sy ny lovatofona ifandovana ato amin'ny eglizy. Sitrako izany. Sitrakao ve
yang pipanara kamanda kariban kristenanau am luatan min kristi ba yang raitan patan sindani ewang yotini sila kuizani arikami animanta ya. Rehefa vita ny fampianarana dia misy fifanomezan-toky atao eo anatrehan'ny eveka. Miroso mankeo alohan'ny eveka ny hoamasinina sy finy ny tanan'ilay hodiakra sady miteny ny eveka hoe: manome toky ve ianao fa hanaja sy anaiky ny eveka ary amin'ny toerana handrahany lehibe nao anao. Ingany Andriamanitra andavorany ao asany fisantariny ao aminao izao. Amen. Manantona ny eveka indray ny hoamasinina hopirehitra ary misy fampianarana ataon'ny eveka mitodika manokana toy ny nataony tamin'ny hodiakra teo ihany. Tsindriny matetika fa tsy laharam-boninahitra ny hopirehitra fa fanompoana. Teo ihany koa ny filazana fa tsy azo anorena tokantrano ny mampirehitra. Ny mampirehitra ny pirehitra ihany koa dia ny eveka, koa manafatrafatra ny hoamasinina hopirehitra izy mba iombona amin'ny eveka amin'izay toerana hiasany. Sitrakao ve ny hanatanteraka amin'ny fitiavana sy fitandremana ireo asa lehibe nataon'i Kristy hanomezana voninahitr'Andriamanitra sy hanamasina ny vahoaka kristianina araka ny fomban'ny fanompana ao amin'ny fiangonana? Sitrako izany. Sitrakao ve ny andraika ny adidy hitoron'ny tenin'Andriamanitra ampahalala ny evangely hanazava ny finoana katolika amin'ny fitamenitra sy feno fahendrena? Sitrako izany. Sitrakao ve ny iray tena biby kokoatany amin'ny kristy preta amborindrindra izay toro tena ho antsika tamin'ny ray hosorona madio ary anokana ny tenanao amin'Andriamanitra miaraka aminy amin'nytena ny olombelona rehetra? Sitrako izany. Arengany Andriamanitra anampy ahy. Manome toko ve ianao fa hanaja sy anaiky eveka any amin'ny toerana anorany lehibenao anao? Manome toky aho masonay. Ingany Andriamanitra andavorary zao asalehibe ny tantarany aminao izao. Amin'ny fanamasinana toy izao moa dia antsoina ny fanahy masina amin'ny alalan'ny hiraka ireo hoamasinina dia miakohoka eo alohan'ny hôtely toy izao hitantsika izao, ilazana fa ny fanahy masina manamasina ireo diakra sy hopirehitra. Vita ny fiantsoana ny fanahy masina dia misy vavaka ataon'ny eveka mpanamasina avy eo ametrahan'ny tanana. Izay eveka rehetra manatrika eo dia mametra tanana avokoa eo amin'ny lohan'ilay diakra. Vita izay dia salorana ny etolina ny diakra, eto dia fotsy matetika ny lokon'ny etolina ary misy pretra manome azy izany. Mitsivalana ny ametrahana ny etolina noho ny tsy fahafenoany ny fahefana toy ny hoe ny diakra dia tsy afaka manao lamesa sy tsy afaka mampikofesy fa afaka kosa mizara sakrameta akoatran'ireo. Manantona ny eveka indray ny diakra ary tolorany ny evanjely mirakitra ny tenin'Andriamanitra ary hoy ny eveka aminy hoe: raiso ny evanjelin'i Kristy fa fitory azy ianao izao hoa ino izay vakinao ampianaro venonao ary dia rao izay ampianarinao iaombanao any fiadanana ho tanteraka toa izy. Miara-pazy ny kristianina manontolo fa diakra izy manompokeo. Vao vita ny fanamasinana ho diakra dia mandray ny andraiky ny avy hatrany ny diakra izany hoe mpandraharahan'ny hôtely masina manampy ny eveka sy ny pirehitra
amin'ny fisoronana. Maiereza rerazandry irosoatrany ana atolory renisandry fa miandry Jesosy tompona. Miroso eo alohan'ny feka indray ny hoamasinina ho pretra. Misy vavaka ataony ary ametrahany tanana toy ny nataony tamin'ny diakra teo ihany. Fa ny mahasamihafa azy dia ny pretra tonga eo dia afaka mametra tanana amin'ny ho pretra vaovao avokoa, ary tsy midina ny tananareo raha tsy vita ny vavaka ataon'ny eveka. Rehefa vita ny fampianarana eveka makasika ny larana mapiretra, dia atao mitsangana amin'izay ny etola ilazana fa feno ny fahefana atolotry ny fiangonana ny pretra. Ampanofina azy koa ny sazubla. Anome, anome la yeriva. Maiereza, maiereza, maiereza reyana. Maiereza, maiereza, maiereza. Rehefa izany dia osorana eveka menaka masina ny tanan'ilay pretra satria anolotra ny soron'i Kristy eo amin'ny hotely masina, anome sakrameta, anome tso-drano ary ametra tanana ihany koa sy ny sisa. Ratsarona famideza zany lalana ale biloketra kayanjera azadino naure fatsikikely tsikiany antso. Fity izay dia toloran'ny efeka fitaovana anaovan'ny sorona masina ilay pretra vaovao toy ny kalisy, ny patena, ny korporal sy ny sisa. Tsy diso lalana ianao maiereza matobe irosoiana i Jesosy ny fidy ana maiereza kamira fosy mifalia. Manatona ilay pretra ny veka miara-pasy sy manoroka ny tanany vao avy ny sorany menaka masina teo, toy izany koa ireo pretra rahalahiny. Eto ny sorona masina voalohany iarahan'ilay pretra manao miaraka amin'ny eveka nanamasina azy. Ny aorianany kosa ny sorona masina ataony voalohany, izany hoe izy mihitsy no mitarika azy. Alohan'ny tso-drano ary no anomezan'ny eveka fahefana ireo pretra vaovao ho afaka ampikofesy ka ametrahany tanana indray sady manome ny fahefana izy. Izarany sakramentany fampiavanana amin'izay rehetra milan'izany. Amin'izany dia ho mpamina fo tahaka ny rainao any an-danitra ianao eo anivo ny vahoakan'Andriamanitra. Amen. Araka ny voalaza tery am-piandohana dia fintina ihany ny makasika ny fanamasinana ho diakra sy ho pretra voalazantsika teo, fa mirary soa ho anareo efa amperinasa mba ho henoko fahasoavan'Andriamanitra. Jesosy ilay tsy miova, tsy mivadika aminao, ho antsoy moramora
anume, anume la yeriva.